Ia akory aby. Sosialan iray miaraka aminao a, taona vaovao an, faly miarabatsika tratran'ny taona vaovao, video vaovao ihany koa no arahanao androany a, ary asaiko anao anaraka amin'ity video ty hatramin'ny farany. Lazarintsika raha vao zao anao tafaraka amiko a, dia sosialan iray renisolonaina no miaraka aminao a, ao anatin'ity pejy Facebook ty a, araka ny hitantsika ombienimbieny a, dia ao anatin'ilay S Group System na S Group Compagnie, ary izay zany no main business tena ilifosako amin'izao fotoana izao. De azonao atao mifandray amiko ao anatin'ity page ity a, misy ihany koa zany hoe profil ity a, de misy ihany koa ny page, tena page fotsiny izy a, sosialan raha de nisoniana ihany a. Afaka andaranao ireo video mahasamihafa mahakasika an'ireo tontolo niasa amin'ny internet a, zay misy anahy sy ireo maro samihafa ihany koa. De azonao atao ihany koa fandray amiko ao anatin'ny Twitter, Soslan Solniaina, na efa nafoeziko moa izy hoe Soslan S Group a, na Crypto Madani pseudo ato anatin'ity. Asika atao ihany koa ny mijery an'ireo video mahasamihafa ato anatin'ny kanal YouTube koa, Soslan Randina Solniaina. Efa mahatratra 13-17 nareo a, izay manao inscription amin'ny kanal ko a, ary mino aho fa hitombo hatrany hatraminareo a, mba ahafahanareo a manaraka an'ireo video mahasamihafa zay ataoko a, sy ireo a video momba ny tontolo ny asa amin'ny internet sy misy anahy avy any amin'ny parainko zany. De ny lohatenin'ny video antsika androany a, dia ny tsara ho fantatra momba an'izay S Group zay a, no azavaiko fohifohy a aminao androany. Ho hitanao a amin'ny roy a miaraka amin'ity video ty, na eo amin'ny commentaire, misy roy a anankiroa na izy zany a ity mitondra aminao amin'ity hoe S Group tiret Soslan blogspot.com ty, na ilay a Easy System tiret Soslan blogspot.com. Hitanao a ety. Sy raha amin'izy roa ireo zany a hitanao eny a, izay mitondra anao amin'ny S Group avy hatrany a, izay lien anankiroa zay. De araha le video fohy kely a ao anatiny a, raha ohatra ka ao anatin'ilay S Group no idiranao amin'ilay blog a, na araha le video anankitelo fohy izay nataon'ny mpanaiko ireo a, raha ohatra ka ao anatin'ilay Easy System no anaranao anazy. Ny ao amin'ny deuxième page a, dia ireo etapy a zay tokony arahanao a rehefa hiditra amin'izay a company S Group zay ianao. Dia ity ny video voalohany a, hoe ahoana ny misinscrire. Zavatra anankiroa no ataonao rehefa misinscrire ianao a. Voalohany a, manao inscription amin'ilay system, zany hoe le S Group system misy a, ary rehefa roa manao inscription amin'ilay SOLE. De azavainy ty video voalohany ty a, fomba fanao anan'izay, klikinao le bouton a ety a, mitondra anao amin'ny création ny kontinao a ao anatin'ilay sistema zay. De ao anatin'io ihany a no manazava ny fanaovana ny création ny SOLE zay tsinona akory fa lay portefeuille an'ilay sistema io, zany hoe manana portefeuille manokana izy zany a, tsy miankina amin'izany izy. De ohatra ty izay SOLE zay a, ohatra ty a, de rehefa tonga ato anatin'ny sistema ianao a, ohatra zao ny endriny a, dia ny zavatra ataonao a, arahao tsara ireo video a, misy video anankiroa apetrako miaraka amin'ity, dia ny ataonao a, arahao tsara ireo video anankiroa ireo a, fa ireo manoro lalana anao a ny fomba fanaovana an'ilay sistema amin'ny ankapobeny, ary zay azavaina ato amin'ilay video faharoa ato anatin'ilay page iny izy. Dia ny ataonao raha tsara le video manao lalana anao le mahakasika an'ilay back office hitanao ety, ary raha ohatra farany tsara le izy fomba ao manoro anao fomba anjany ny onglet rehetrarehetra ao anatin'ilay S Group a, ary ny fomba fanaovana ny depôt sy ny fanaovana ny investissement,
izay atoro atao amin'ny vidéo fa telo dia rahao tsara le izy a ary aza misy atao very zany mandraisa nôty a ary mandraisa lista amin'ny fomba fanaovana anazy satria mety sao de very ianao raha ohatra ka tsy mandray nôty. Dina le tsara fantatra mahakasika an'ilay kompania ty zany a dia mankalaza ny fahatelo taonany a amin'ny ty volana fevrier ho avy ty a amin'ny 11 a ka hatramin'ny 14 fevrier ho avy zao dia atao any Dubai le izy, zany hoe efa nisy ny fankalazana indroa ambin'ny taona atao any Dubai a, araka hitantsika ato ambany ato amin'ny vidéo a, araka hitantsika ato amin'ny vidéo a ireto le izy a, ty Grandiosa International Partner Meeting ty a atao any Dubai. Any Abu Dhabi le izy a, zany hoe faritra Arabia Saoudite ihany fa Dubai moa zany a 150 km miala avy any Abu Dhabi a, fa zany hoe ao anatin'ilay faritra an'zareo Arabe Arabiny zany izy dia any zany atao ankalazaina ny fahatelo taona ary maromaro a ny zavatra atao any. Afaka rahantsika ity ireo anankiroa teo aloha zany le fankalazana video fanomana fohy zany hoe video rakitra sary mitantara lay événement nandritra n'ilay roa fankalazana anankiroa teo aloha hitanao a ety dia amin'ny fevrier ho avy zao a ny fankalazana fahatelo a eonan'ireo mambara rehetrarehetra findrindra ireo a ataontsika hoe top leader izay ahitanao ireo programma mahasamihafa toy ny master class zany hoe misy an'ilay fampizarana traikefa ataon'ireo ataontsika hoe leader izay enjana be ao anatin'ilay kompany ohatra nyreto anaky enina hitantsika eto reto a izay efa mahatratra 25 million ny anazy a sira efa miakatra ny 30 ary ny sasany amin'nyreto na ny ohatran'izay ary a ny kapitala an'ireo ekipany a ary ireo bonusa azony avy any amin'ny sistema. Ireo zany a no manao presentation fampizarana traikefa ary hitantsika eny amin'ny pejy koa eny a iaho matetika manao postafona zay alaiko ao amin'ny kanala Telegram ny famoahanan'ireo leader tsara vokatra zany a ao anatin'ilay kompany zay hitantsika ohatran'izao. Fa iaho a tsy mamoaka an'ireo mahazo bonus ataontsika lazaka ny 20 000 zany hoe ny 1000 sy mahazo bonus 1000, mahazo bonus 2000, mahazo bonus 5000 tsy publieko anatin'ny profilako a na ihany koa ao atao amin'ny groupy a zay ny foronko manokana S group a. Iaho zany tsy de mipublie firy a ankoatran'izay a ao anatin'ilay profilako a sy ilay groupy manokana zay foronko mahakasika anazy ty a eo amin'ny efajato latsaka kely a ny mamy raha atao anatin'ity S group Madagasikara ty dia atao a saika izay a olona mahazo an'ireny bonus plus de 20 000 $ no miakatra zany a no alefako ato a na eo amin'ny profilako zay a na ihany koa ao anatin'ilay groupy a S group hitantsika ity dia azonao arahana tsara eo amin'ny profilako a marobe a ireo posta mahasamihafa ohatran'ny Regain Omaly a tafakatra hatrany amin'izy ro 74% Regain Omaly a date de 24 ao amin'ny sistema le izy a fa satria zareo any amin'ny ataontsika efa amin'ny faritra Azia zany ny leran'ny sistema fa le izy a date de 25 aty amintsika aty Madagasikara dia raha mijerintsika ombenimbeny eny a dia ny 20 000 mahazo bonus 20 000 $ no miakatra no posteko eny zany. Dia ity vehivavy ray ity a anisan'ny sangany ity a hitantsika eto amin'ny profilako ety izy atao anatin'ny herintaona nahazo an'ity rezultat ty ary mahafinaritra be a rezultatny satria ao anatin'ny herintaona izy a tafakatra 10 000 000 $ ny volan'ny ekipany a ary nahazo bonus 500 000 $ avy any amin'ny sistema izy dia io moa
misy édition spéciale misy nataon'ny atao anatin'ny groupe Telegram miteny anglisy a, nataon'ny parrain koa mahakasika anazy io, anion'ny matamin'ny teo a. Tena hoe nanaovana vidéo manokana mihitsy izy a, natao toast moa fitenindreo anahy. Ty izy vidéo zay a nataon'ity Rozilana ty a, parrain koa izy io a. Vidéo édition spéciale mihitsy anazy manokana, vokatra an'izay a, izy a ao anatin'ny herintaona na tafavoaka an'iny résultat. Enjany zany a, zany enjana be mihitsy zany izy a. Ny tena nahenjana anazy moa zany izy manana follower be dia be any amin'ny compte Instagram, dia hangiana be mihitsy ny fiakaran'ny compte-ny zany a tao anatin'ny satria maro be ireo follower zany a nanao inscription tamin'ny compte-ny zany a tamin'ny roiny zany a, dia tafakatra ambony be a ao anatin'ny herintaona ny compte-ny. Hitantsika ety ho tamin'ny herinantiny nankalazana an'iny a, ary hitantsika vo indray andro lasa teo a nanaovako an'ilay posta. Dia raha mahaliana anao zay S group zay a, dia misy roy a ampiarahako amin'ilay sistema, ampiarahako amin'ity video ty a, dia raha tsara le izy a mitondra anao amin'ity roy anankiroa ty io izy aho a, dia ao amin'ny roy fa ao zahony ao ambadika an'ireo roy anankiroa ireo a, tonga amin'ity pejy anankiray a mampahafantatra anao bebe kokoa iza ny tompon'ny sistema ohatra an'ireto izy tela reto a, Sergia Fadima ary Romana. Ty Fadima ty a tena représentant marketing an'ny sistema, afaka rahanao atin'ny biografiny a, ary ireo fanontaniana maro samihafa fampiasan'ny olona matetika mahakasika an'ny S group a afaka jerenao ato ihany koa. Dia misy a fisie anankiroa azonao telesarzena eto ambony eto a, eo ny présentation amin'ny teny anglisy a tamin'ny 1er octobre teo a, ary azonao atao ihany koa misintona ny calculateur dia anaovanao simulation hoe raha manao capital ohatra zao ianao a, dia otrina ny gain ao anatin'ny herintaona, roa taona, telo taona manaraka. Ty business ty dia afaka ataonareo ary azo toke anapihana ny fianakaviana, indrindra hoe raha ray trano a afaka manao sistema anankiray a, dia manambabola didiranazy satria somary lafolafo miditra aminazy a, eo amin'ny $100 ny minimum, zany hoe $105 izy en réalité, satria misy an'izay frais de dépôt rehefa manao an'ilay investissement en forex ianao a, 5% zay a ao anatiny ao a rehefa arahanao le presentation sy lay torolalana zay meko amin'ny teny malagasy a miaraka amin'ity video ty a hitanao a eo amin'ny commentaire eo iny. Dia tsara ho fantatra manaraka ao anatiny zay fankalazana ny fahatelo taona ataony amin'ny hôtel Emirate Palace any amin'ny Budabili hôtel io, 5 étoiles le hôtel, dia maromaro ny programa ao anatiny a, ary ho arahantsika video manao fitina mamitina an'izay a programa mandritra an'izay efatra andro telo andro atao any a Dubai zay. Dia ity le izy a ho arahantsika izany zao le video lasa tsika.
Eny ary, hitantsika teo lay famitinana lay zavatra atao any a Dubai a, eo le master classes, zany hoe fampizarana eo amin'ny sambikambana, eo ihany koa karana ataontsika hoe formation mahasamihafa sy fety fiaonam-biaina zay zany a, misy an'ireo fialamboly mahasamihafa ihany koa, ary a misy an'ireo fizarana an'ireo loka ho an'ireo mendrika an'izay ho an'ny kompanie zay. Dia manana ny ambition ihany koa amin'ity taona vaovao tia ny kompania, ary ho hazavaina mandritra n'io fihaonam-be ihany koa moa zay a, ary misy video famitinana ihany koa ho arahantsika izao a mahakasika an'izay dingana atao mandritra n'ity taona telo amby roapolo amby roa arivo ty zay. Lasa antsika anaraka an'izay famitenana na ny ataontsika hoe ambition mandritra ny taona 2023 ity zay. Eny ary, vita iny a dia tsara ho fantatra manaraka mahakasika ny S Group a, dia rafitiniko ny sistema amin'ny ankapobeny a, misy programa anankiefatra zany eo anatiny a, dia zay tianao no atao anatin'ilay izy, dia raha anteremarika amin'ny ankapobeny a mahakasika an'izay kompanie zay zany efa manodididina ny misamile eo zany mambra amin'izao tsika mitendra satria tao alohany ny faran'ny taona nisehoany ity famitinana ity. De araka hitantsika ety a mahatratra valo ireo top leader any amin'ny 16% zany tamin'ny faran'ny taona teo a, dia ary 91 000 mahery any ireo mpikambana investisseur io, fa tsy ireo olona inscrit fotsiny a, fa mety efa avy telo henin' io zany ny olona inscrit, fa lay investisseur olona nampiditra vola ao anatiny, zany hoe mampiasa vola ao anatin'ilay sistema. Dia mampitratra 300 mahery a lay firenena fivian'le olona mampiasa an'ireto investisseur rehetra, zany hoe ny olona mampiasa vola ao anatin'ilay kompanie. Dia misy ofisy maromaro zany a, ary nisy telo vaovao a nandritra ny taona lasa teo iny, zany hoe misy birao mitsokatra anaky telo vaovao a tamin'ny taona lasa teo iny, fa mety fito eo amin'ny folo eo zany ny birao manerana ny zao tontolo zao zany a ny efa nisokatra zany. De hitantsika misy webinar, zany hoe video amin'ny langage maro samihafa, hitantsika ao amin'ny kanala YouTube ny sistema zay a, ny video webinar zany hoe na video fampianarana amin'ny teny maro samihafa isaky ny firenena hitantsika ao ireo. De misy conférence na fihaonana efa 300 mahery ihany koa efa vita zany a, fihaonana offline moa fiteny anazy, zany hoe karazana conférence atao mitetivohitra ireny zany. De fa mahatratra 43 millions de dollars ny vola efa nizaraina mikambana na ny ataontsika hoe benefisy ny rompikambana no azony rompikambana zany a nampiasaina, ankoatra ny vola miasa ao anatin'le sistema zany hoe fa le vola efa azony mpikambana nataony retiretiny. De hitantsika amin'izany fa maro be zany a ny azo tenenina mahakasika ny S Group a, ary raha ohatra ka matetika moa zany main business de lay S Forex izay hitanao investissement hitantsika eto amin'ny sary ety, misy karazany maro be izy, fa ny tsena amin'ny ankapobeny moa hitantsika midina, de misy taona midina ohatra ihany koa ny gain
ary tsy quin stable zany izy fa quin arakaraka ny zava-misy eny amin'ny tontolo ny forexana zay. Dia mbola maro be ny azo resahana mahakasika an'ity sistema ity, fa asaiko anao anaraka an'ireo posta mahasamihafa ataoko eny amin'ny mirako eny mifandraisa amiko manokana raha ohatra ka mahaliana anao ity S group ity, ary averiko mimbienimbieny mitadiava fanampina, fanazavana, fanampina fampianarana vao miditra amin'ny tontolo ny asa amin'ny internet anankiray ianao. Iaho dia tsy conseil na investissement anao ho anao, fa manazava fotsiny aho a, manoro lalana fotsiny aho a, fa mitovitsika. Ary soako manokana nidirako ato a, iaho tsy hitarika anao hoe midira, fa misy namana niditra dia anjarako mampianatra an'zareo a. Ny tokony fantatra mahakasika an'izay S group zay a, noho izy a nanao inscription tamin'ny roiko zany. Dia zay no amaranako ny video ho an'ny androany a, raha ireo posta mahasamihafa eny amin'ny mirako eny a, ary manao mandra-piona amin'ny video manaraka indray. Voalohany daholo tompoko.